Miarahaba tompoko lahy finaritra tompoko vavy, ankafaliana indray no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro ary ho an'ny 3 andro manaraka dia ny zoma, sabotsy sy ny alahady izany. Ao anatin'izay 3 andro manaraka izay ary dia mba tsy ho tapohan'ny toetry ny andro tsika, indrindra fa fiovan'ny mafana sy ny mangatsiaka, dia ho an'ny rahampitso, manomboka rahampitso izany raha ny vinavinantsika dia hivadika hangatsiaka indray, azo vahana ny tsiokan'ny ala izay ny toetry ny andro. Ny aty amin'ny afovoan-tany moa no tena voakasika izay sy ny ilany atsinanana afovoan-tany sy ny morontsiraka atsinanana manontolo, izany hoe ho an'ny ilany atsinanana afovoan-tany izany dia hiverina indray ilay andro somary manjombojombona, misy erikerika manifinify eny antsefatsefan'ny eny, raha toa ka ny orana malefaka no aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny nosy rehetrarehetra iny. Ny aty andrefana kosa dia hafana hatrany aloha izany ho an'ny mpanao vakansy ny andrefana sy ny avaratra andrefan'ny nosy iny manontolo iny. Ao alohan'ny hidirantsika amin'ny antsipiriany ho an'ny toetry ny andro ary dia ho an'ny any an-dranomasina aloha no hotenenina antsika voalohany, dia ho ampahafantarina antsika ary fa any an-dranomasina dia somary hahery ny fitsoky ny onjan-dranomasina amin'iny amorontsiraka avaratra atsinanan'ny nosy iny, izany hoe anelanelan'ny Cap d'Ambre sy Cap Est. Tokony hitandrina izany ny mpampiasa an-dranomasina amin'iny faritra iny, indrindra indrindra moa fa ho an'ny zoma sy ny sabotsy, ny sabotsy sy ny lahady ka hatrany amin'ny alatsinainy izay ho an'ny any an-dranomasina izay. Ho an'ny toetry ny andro ary hojerentsika avy hatrany ny toetry ny andro rahampitso maraina. Araka ny nambarantsika teo izany dia andrahona ny andro amin'ny ankapobeny na hoe anjombona ary arahana erika na orana manifinify eny antsefatsefany eny ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany manontolo. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia hisy izany ny orana malefaka miatoato taty amin'ny Antalaha, mahazo an'ny faritra Analanjirofo, faritra Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ka hatraty amin'ny Atsimo Atsinanana. Aty andrefana kosa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha toa ka somary mandrahona aloha ny faritra Diana sy ny faritra Sava. Ny tolakandro ho an'izay toetry ny andro rahampitso izay dia tsy dia misy fiovana firy akory ny toetry ny andro fa mitoetra hatrany ny orana malefaka somary miakatra aty avarabaratra izy ho an'ny tolakandro ny eto morontsiraka atsinanana, izany hoe Antalaha sy Analanjirofo atsinanana, tapany avaratry Vatovavy. Ny aty amin'ny afovoan-tany kosa ny atsinanana dia mbola mandrahondrahona mety haran'erika hatrany, indrindra moa fa aty amin'iny tapany atsimon'ny faritra Alaotra Mangoro iny. Ny aty andrefana kosa dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro, mandrahona hatrany any amin'ny toerany avaratra. Ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray ary dia nilatsaka izany ny maripana ambony indrindra mazava ho azy ho an'ny aty amin'ny afovoan-tany, manodidina ny 20 degré celsius, na izany ary ny ambany indrindra dia mbola tafalatsaka hatramin'ny 5 aty amin'ny faritra Vakinankaratra aty. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia 23 ka hatramin'ny 25 degré celsius ny maripana ambony indrindra. Ny morontsiraka andrefana dia 32 ka hatramin'ny 33 degré celsius. Any andrefana moa mafana indrindra sy avaratra andrefana Mahajanga sy Morondava 33 degré celsius. Toy ny toetry ny andro ihany ary raha ho an'ny sabotsy kosa indray dia mahazo vahana hatrany aloha ny tsokan'ny alizay, izany hoe hanerika ny ilana atsinanan'ny afovoan-tany amin'ny ankapobeny, indrindra moa fa ny vao maraina sy ny takitaka hariva iny, ary ny morontsiraka atsinanana dia hisy orana malefaka manomboka aty amin'ny Antalaha ka hatraty amin'ny Fitovinany aty. Ny any andrefana dia ho maina hatrany, hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny sabotsy kosa dia manodidina ny 19, ny ambony indrindra aty amin'ny afovoan-tany, mbola nilatsaka hatrany izany izay maripana ambony indrindra izay, raha toa ka ny maripana ambany indrindra no somary nahitana fiakarany 10 ka hatramin'ny 13 degré celsius ny vao maraina moa izany izay maripana izay. Ny morontsiraka andrefana kosa dia 22 ka hatramin'ny 24 degré celsius, raha toa ka morontsiraka atsinanana 22 ka hatramin'ny 24 degré celsius, raha toa ka morontsiraka andrefana 31 ka hatramin'ny 32 degré celsius. Somary tafakatra tamin'ny 33 hatrany aloha ny Mahajanga no hafana indrindra ho an'izay sabotsy izay. Amaranana ny toetry ny andro ary ho an'ny alahady dia mbola mitoetra hatrany ny tsokan'ny ala izay amin'ny ankapobeny, indrindra fa ho an'ny tapany avaratra ny nosy rehetrarehetra iny. Misy izany orana malefaka ho an'ny tapany atsimo faritra Sava, mahazo ny Analanjirofo atsinanana, Vatovavy sy Fitovinany. Mandrahondrahona hatrany ny ilana atsinanan'ny faritra afovoan-tany rehetrarehetra, mety arahana erika eny antsefatsefany eny. Any erika moa izany faritra Alaotra Mangoro, mandrahona ny faritra Sofia sy Diana sy ny tapany avaratr'i Sava, ny masoandro mibahan-toerana aty amin'ny faritra sisa. Ny maripana izany raha ho an'ny alahady dia manodidina ny 18 ka hatramin'ny 20 ny aty amin'ny faritra afovoan-tany, ny ambony indrindra raha toa ka 22 ka hatramin'ny 26 ny morontsiraka atsinanana. 30 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny Nosy. Ny mafana indrindra dia 34 degré celsius any Mahajanga no ahitana izay. Dia mankasitraka anao nanaraka izay hatramin'ny farany, manasa anao hatrany hanaraka ny vaovao mahakasika ny mety toetry ny andro ary amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.